Jaona toko faha 16. Ny nilazan'i Jesosy ny amin'ny hahatongavan'ny Mpananatra sy ny hiaviany indray. Izany teny izany dia efa nolazaiko taminareo mba tsy hahatafintohina anareo. Handroaka anareo hiala amin'ny synagoga izy, eny, ho avy ny andro, ka hataon'izay rehetra mamono anareo fa manatitra fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra izy. Ary izany no hataony, satria tsy fantany ny Ray na Izaho. Fa izany teny izany efa nolazaiko taminareo, mba hotsaroanareo, raha tonga ny fotoan'androny. Fa Izaho efa nilaza izany taminareo. Ary tsy mba nolazaiko taminareo hatramin'ny voalohany izany, satria mbola tatỳ aminareo ihany Aho. Fa ankehitriny mankany amin'izay naniraka Ahy Aho, ary tsy misy aminareo manontany Ahy hoe, Hankaiza ianao? Fa satria nilaza izany taminareo Aho, dia vonton'alahelo ny fonareo. Fa izaho milaza ny marina aminareo, mahatsara anareo ny fialako. Fa raha tsy hiala aho, dia tsy ho avy ety aminareo ny Mpananatra. Fa raha handeha aho, dia hirahiko ho aty aminareo izy. Ary raha tonga izy, dia hampiaiky izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ny fahotana satria tsy mino ahy izy, ny fahamarinana satria makany amin'ny Ray aho, ka tsy mahita ahy intsony ianareo, ny fitsarana satria ny andriana izao tontolo izao dia efa voatsara. Mbola manana zavatra maro holazaina aminareo aho, nefa tsy zakanareo ankehitriny. Fa raha tonga ny Fanahin'ny fahamarinana, dia Izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra, Fa tsy hiteny ho azy izy, fa izay ho reny dia holazainy avokoa, ary ny zavatra ho avy aza dia hambarany aminareo. Izy hankalaza Ahy, fa handray avy amin'ny Ahy izy ka hanambara izany aminareo. Izay rehetra ananan'ny Ray dia Ahy avokoa, koa izany no nilazako fa mandray avy amin'ny Ahy izy ka hanambara izany aminareo. Vetivety foana dia tsy hahita ahy intsony ianareo, ary vetivety foana indray dia hahita ahy ianareo. Ary ny mpianany sasany niresaka hoe, Inona izany nolazainy tamintsika hoe, 'Vetivety foana dia tsy hahita ahy ianareo, ary vetivety foana indray dia hahita ahy ianareo, ary satria mankany amin'ny Ray aho'? Ary hoy koa ireo, Inona izany lazainy hoe vetivety foana izany? Tsy fantatsika izay lazainy. Ary Jesosy nahalala fa ta-hanontany Azy ireo. Dia hoy Izy taminy, Mifanontany va ianareo, satria hoy Izaho, Vetivety foana dia tsy hahita Ahy ianareo, ary vetivety foana indray dia hahita Ahy ianareo? Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, hitomany sy hisaona ianareo, fa izao tontolo izao kosa hifaly, ary ianareo halahelo, nefa ny alahelonareo hody fifaliana. Manam-pahoriana ny vehivavy raha miteraka, satria tonga ny fotoany, fa rehefa velon-jaza izy dia tsy tsaroany intsony ilay fahoriany, noho ny fifaliany fa misy zaza nateraka ho ambonin'ny tany. Ary ianareo dia manana alahelo ankehitriny. Fa hahita anareo indray aho, dia ho faly ny fonareo, ary tsy misy olona manaisotra ny fifalianareo aminareo. Ary amin'izany andro izany dia tsy hanontany ahy na inona na inona ianareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, fa na inona na inona angatahinareo amin'ny Ray, dia homeny anareo amin'ny anarako izany. Mandraka ankehitriny dia tsy mbola nangataka na inona na inona tamin'ny anarako ianareo. Mangataha dia hahazo ianareo, mba ho tanteraka ny fifalianareo. Fanoharana no nilazako izany zavatra izany taminareo, fa ho avy ny andro izay tsy hilazako fanoharana aminareo intsony, fa hambarako tsotra aminareo ny amin'ny Ray. Amin'izany andro izany dia hangataka amin'ny anarako ianareo, ary tsy milaza aminareo Aho fa Izaho no hangataka amin'ny Ray ho anareo. Fa ny Ray dia tia anareo, satria ianareo efa tia Ahy, ary efa nino fa nivoaka avy tamin'ny Ray Aho. Eny, nivoaka avy tamin'ny Ray Aho, ka tonga amin'izao tontolo izao, ary hiala amin'izao tontolo izao indray Aho ka hankany amin'ny Ray. Hoy ny mpianany, Indro milaza tsotra ianao ankehitriny, fa tsy manao fanoharana akory. Ankehitriny dia fantatray fa mahalala ny zavatra rehetra Ianao, ka tsy mitady olona hanontany Anao. Izany no inoanay fa nivoaka avy tamin'Andriamanitra Ianao. Jesosy namaly azy hoe, Mino va ianareo ankehitriny? Indro, avy ny andro. Eny, efa tonga, izay hielezanareo samy ho any amin'ny azy avy, ary hilaozanareo ho irery Aho, kanefa tsy irery Aho, fa ny Ray no ato amiko. Izany teny izany efa nolazaiko taminareo, mba hanananareo fiadanana amiko. Aty amin'izao tontolo izao no hahitanareo fahoriana, nefa matokia. Izaho efa naharesy izao tontolo izao.